Nataony ditra, nataony andevy le fatran-doziny. Trousse taditra, trousse tarivy le dozina fatrany. Nenina nandatsany ratrany le fatran-doziny. Revy sy ditra mandevy mandevy. Fiainana anatra no afibanjina ka mahaiza mamatra fa nenina mandatsa, nenina mandratra ka tandremo sao tratra, fa tanorotsika zao de mety hivatravatra, fa ny akozy tsotra, fa rehefa zatra de sarotra miala. Na ny revy na ny ditra samy sarotra ialany io ry zama, ka tandremo sy voataona, fa rehefa tian'io ka tsy tana, resaky miala vao mahay lasa dala. Fanirina sisa fa tsy afaky nivoaka, ka tsinjovy ny anjara zatara, fa nenina mangina miandry kafara ao afara. Samy mamatra ny doziny, nataony ny ditra, nataony ny revy le fatran-doziny. Trousse taditra, trousse tarivy le dozina fatrany. Nenina nandatsany ratrany le fatran-doziny. Revy sy ditra mandevy mandevy. Samy mamatra ny doziny, nataony ny ditra, nataony ny revy le fatran-doziny. Trousse taditra, trousse tarivy le dozina fatrany. Nenina nandatsany ratrany le fatran-doziny. Trousse taditra, trousse tarivy. Yeah. Et mec, pourquoi tu mets ton avenir en danger comme ça? Ça va pas marcher comme ça. Il faut que tu fasses un nouveau pas. Pense à ta mère qui gère ses dépenses, tout ce qu'elle peut pour toi. Imagine ton père qui espère et faire. Alors frère, arrête, ne sois pas si bête, ne sois pas si con comme ça. Arrête de fumer, arrête de boire, cesse d'aller au bar, cesse de laisser tomber tout ça. Pense plutôt à ton avenir qui peut encore s'éclaircir. Sinon, tu seras échec et mat, ce sera le pire. Samy mamatra ny doziny, nataony ny ditra, nataony ny revy le fatran-doziny. Trousse taditra, trousse tarivy le dozina fatrany. Nenina nandatsany ratrany le fatran-doziny. Revy sy ditra mandevy mandevy. Samy mamatra ny doziny, nataony ny ditra, nataony ny revy le fatran-doziny. Trousse taditra, trousse tarivy le dozina fatrany. Nenina nandatsany ratrany le fatran-doziny.